Ho ampitomboina ho aminareo hatrany ry havako a, ny fahasoavan'i Jesoa Tompo. Amena. Misaotra Anao izahay ry Tompo Rain'izay any an-danitra ô fa miteny aminay isan'andro Ianao. Ary izany no mofon'aina, sakafo mahavelona anay. Koa sokafy hatrany amin'ny alalan'ny Fanahy Masina ny fo sy ny saina amam-panahy anay, handraisanay ny Teninao amin'ny fanetren-tena Tompo. Amin'ny anaran'i Jesoa. Amena. Anio ry havana dia tsy dia hanazava lava loatra an'ilay andinin-tsoratra masina tahaka ny fanaoko andavanandro fa mba hovakiko izy an, dia tonga dia mazava dia irariana ho aminao izany. Ilay izy dia miompana hatrany tsika amin'ilay lohahevitra antsika ao anatin'izao volana febroary izao izay tsy inona akory fa tiana ny mampahatsiahy hoe mamonjy ny tenin'Andriamanitra. Anio ary dia miteny mivantana aminao Andriamanitra. Na manahoana na manahoana fiainanao. Misaotra ny Tompo raha milamina ny fiainanao, milamina ny tokantrano, mandeha tsara ny asa aman-draharaha, mandroso ny fianaran'ny ankizy, salama sy ny sisa. Dera ho an'ny Tompo amin'izany rehetra izany fa fahasoavan-dehibe nomeny anao izany. Fa raha sanatria kosa ka ny mifanohitra amin'izany, tsy salama, tsy mety sitrana ny aretina, ny olana tsy mety afaka, ny trosa mitombo ihany, ny asa tsy misy na misy ihany fa tsy mahavelona, sy ny sisa rehetra ihany koa. Dia raiso amin'ny finoana ary fa miteny aminao mivantana Andriamanitra amin'izao teniny izao, aminao an, araka ny anaranao. Vakina amin'ny anaran'i Jesoa, hoy Izy. Satria izao no niraiketan'ny fitiavany, dia hamonjy azy Aho. Hanandratra azy ho any amin'ny avo Aho, satria mahalala ny anarako izy. Hiantso Ahy izy, dia hamaly azy Aho. Ho eo aminy Aho raha ory izy, hamonjy sy hanome voninahitra azy Aho. Hovokisako fa ela velona izy, ary asehoko azy ny famonjeko. Amen. Ny fepetra fotsiny angatahan'Andriamanitra mba hahatanteraka an'ilay hoe mamonjy ny teniny dia io izy hoe satria izaho no reketan'ny fitiavana. Manahoana ny halehiben'ny fitiavanao an'Andriamanitra? Manahoana ny halehibehan'ny fitiavanao an'i Jesoa Kristy sy ny Fanahy Masina? Izay fotsiny ihany. Faharoa, manahoana koa ny fitiavanao ny hafa? Izay ihany izany. Fa tena miteny aminao mivantana izy irariako ry havana amin'ny anaran'i Jesoa. Mba ho tanteraka aminao izany amin'ity anio ity. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra fa raiso amin'ny finoana izany. Amen. Andeha hivavaka isika. Araka ny voatanisanay teo Tompo ô dia tena misaotra Anao izahay raha toa milamina ny fiainan'ny isam-batan'olona sy isan-tokantrano. Milamina ary mandeha tsara ny fihariana, misy ny vola miditra, salama, misaotra Anao. Zavatra tsara izany ary fahasoavan-dehibe raisina avy aminao dia misaotra. Fa mahatsiaro kosa izay ireo sahirana e, ireo mahantra e, ireo mijaly e, ireo tsy mbola mety sitrana ny aretina, tsy mety afaka ny olana, ny trosa toa mitombo ihany. Tompo ô, amin'ity anio ity kosa e, araka ny teninao mivantana teo fa tena mitsangana ianao hamonjy azy an, dia izao, Enga anie mba hinoanao ny vavaka izay efa nataony hatry ny ela Tompo amin'ity anio ity. Irinay sy angatahanay amin'ny anaran'i Jesoa izany mba valio ireny vavak'izy ireo. Amen. Dia ho aminareo hatrany ny fiadanan'i Jesoa. Amen.